Finaritra indray eo, toerana iray tsy afaka misaraka amin'ny andavanandrom-piainantsika ny fitateram-bahoaka na ny bus. Saika mandeha amin'ny avokoa ny olon-drehetra isan'andro, na ny mpianatra, na ny mpiasa. Eny fa hatramin'ny olon-tsotra aza dia tsy afaka misaraka amin'ny bus raha andeha amin'ny toerana iray. Izany hoe tsy mifidy saranganolona fa mandeha bus avokoa ny olon-drehetra. Io indray aloha hevitrintsika ato amin'ny fandaharana ifanabe amin'ity androany ity. Inona avy ary ny fahaiza-miaina tokony atao rehefa ao anaty bus isy? Efa mahazatra antsika ny misisika tahaka izao rehefa hiakatra any anaty bus. Maika hoe eo anefa ny tranganin'ny fanararaotana isan-karazany, ny fanatantahana poketra, ny sito mahery, ny aripaosy. Eto koa no hitakisiana antsika amin'ny rehetra. Fa rehefa mahafana izay ny andro, maika manampitrotraka. Akory ny ainantsika. Misy zotra sasany mampilahatra ny mpandeka mirindra avokoa izay rehetra atao. Sofianatra ireny. Fa anisan'ny mampitaraina ny maro ihany koa ny momba ity fanadiovana ity. Ao aloha ny fiara mitatitra, ao koa ireo miasa ao anatiny. Efa tsy lazaina intsony ny fofokelika ho an'ireo mpanampy ny mpamily sasany. Tokony adiony ireo chauffeur, tokony alala fadiovana izy mba hahafahan'ny olona miaina tsara ao anaty bus. Amin'izay ny olona alaizy tsara ao anaty bus fa tsy sahirana fofokelika ny dia tsy te handeha bus tony. Manangananga tanana eo akaiky ny mpandeha eo izy ohatra. Dia sepotra n'iny fofokelika n'iny ny olona dia tsy afaka miaina anatin'le bus moa, anaty bus koa mafana feno. Tokony mba manao douche izy e, alamoana 500 vidiny. Fa na isika mpandeha koa aza indraindray mamoa tsampona koa. Aleo re mba hadio isika e, sady fifanajana koa ne izany e. Marina nefa na isika mitakisina eny aza dia mifamindra fofona e. Rehefa miangana an-trano izany ianao ka andeha hiara-monina aman'olona ao anatin'ny bus iny a, dia angaviana mba samy adio satria na mpiarahanao miosokosona amin'ny namanao anatin'ny bus ary manahirana ary indraindray mampiteraka lonolono ho an'ny hafa. Ka noho izany a, vao miangana an-trano ianao dia manaova madio dia ajain'ny olona toy izay koa ianao. Torak'izay ihany koa ny fanajana tokony homen'ny mpitaritra amin'ny mpanjifa, endrika fahaiza-miaina avokoa izany. Fa tranga mahatsikaiky any anaty taksi be koa rehefa miaraka amin'ny finday izay isika. Ny laingalainga amin'ny olona miantso moa efa zary mahazatra ny rehetra ny mandre azy rehefa tojo fitohanana iny. Ie, fa rehefa mandray ireny telefony ireny dia aleo ireny mba hatao moramora ny resaka e. Manjary ny rehetra koa ny resakareo fa tsy fahalalam-pomba nge izany e. Mazana anaty fiara fitateram-bahoaka dia ahitana zavatra mahatsikaiky sy mampiome. Fa raha ny tena fahendrena dia tokony ihany ny fanajy. Zavatra mampiome ohatra ny fampiasana ny finday dia fantatry ny olona rehetra ao anaty fitateram-bahoaka avokoa le resaka ifanaovan'ny mpiantso sy ny antsony. Lehray ny tena alaim-panahy misy eritreritra hoe mody miresaka angamba fa tsy dia tena misy resaka any. Aiza ve dia fantatry ny olona daholo izay tokony tsy ambaratelo rehetra. Raha ny tokony izy aza dia tsy mandray ny antso mihitsy ianao. Fahaiza-miaina sy fahalalam-pomba ny resaka eto. Tranga tena mahakivy ny mpandeha ihany koa ity resaka fitoerana ao anaty bus ity. Misy olona dia tsy tahotra tsy hianatra tsotra izao dia mba hanytoerana be. Ka ny toerana tokony ho an'ny olona roa dia mba hanana ho azy samirery. Draidraidray maninona moa izao raha mba mikisaka kely sady toerana ifandimbiasana ne io e. Rehefa mipetraka amin'ilay seza dia tsy ao anaty taxi ianao ka hoe anona dia mba maka plasanao iray izany ianao mba eo. Fa tsy le misy manko ilay olona le mbahana be tonga dia ary amin'ny seza iray anazy daholy. Eo amin'izay seza izay ihany, tsy hoan'ny mpandeha ihany ity resaka ity. Fa isan'ny tsy fanajana ihany koa angerany azo fisaka homen'ny mpitatitra eny amin'ny srapota ireny e. Eo koa re le voambola nampiasaina misy makarary sofina ny ireny teny ratsy ireny e. Fa momba ny fitondratena any anatiny ihany indray. Matetika dinitsika manome toerana ireo manana kilema, be antitra, mpitaiza kely sy be voka. Tsy misy toerana voatokana ve misoratra e. Aleo isika indray no hanokana toerana ho azy. Ireny koa izany tsy mety e.
tsy mety le amin'ny ny fomba fienona anazy koa zany tsy mety raha ohatra ianao ka hoe ianao zany tokony mba hajaina aloha voalohany indrindra satria ianao a ianao zany no mamelona anazy eo voyagera ianao dia tokony hajaina tsy tokony le tonga zany dia le tsy mifanaja le tonga dia hoe frenao madama tonga dia le manivativa be zany fa mba asiana mba fahalalam-pomba e mbo mianatra kely. Mampikaikaika ny mpampiasa fiara fitaterana tokoa izany fiodinana an-dalana izany. Ilay tsy tonga amin'ny terminus akory ny fiara fa manaren-dalana. Le bus aloha amin'ny akapobeany tena tsy manaja mpandeha. Raha ohatra misy ohatra hoe raisiny afaka mandray izy eny tenatenan-dalana fa tsy afaka manary izy eny tenatenan-dalana. Izay ny tena hevitry ireny bus ireny. Izay zao ohatra mody any Andorany fotsy. Dia ohatra hoe atreo Tanjombato ihany izy mifarany dia ozy aty izy miala aty sy miteny atreo Tanjombato mifarany fa tonga any Tanjombato izay a vao tenena eto ry madama miala eto mifarany dia tsy tonga any an-trano ana lasa mando freindro zany izay amin'ilay izy. Eo amin'ny lafiny rehetra nefa nge mifamelona sy mifanohana isika ka fanajana sy fifanarahana efa napetraka no tena zava-dehibe. Endrika ratsy eo amin'ny fiarahamonina radio izany mivady belirano izany. Ny mazana aloha le fiara fitateram-bahoaka dia nalay teny hoe vahoaka mihitsy angamba no nanahirana fa saiky lasa faritra tsonjo ny fitenena faritra tsonjo nakambona zany any ka na ny seza fitoerana anatin'ny fitateram-bahoaka aza dia efa misy tsy fanajana avy amin'ny tompon'ny fiara fa zara raha misy 4 cm no natao hipetrahan'olona ray. Matetika aza dia omena azo fisaka kely zay mipetraka amin'ny ampovoany iny mitandrify ny sezanao. Tsy ampy zany fanajana avy amin'ny tompon'ny fitateram-bahoaka mazana ary ny sampandeha koa dia zay tonga aloha efa ny hevitra efa nahavidin'ny toerana miloha dia somary mibahana sy mibotsina arak'izay azo atao. Inona ary no afatra farany andriamatompana be? Tsy misy afatry ny fifanajana ihany no ahasoantsika mianakavy. Fifanajana aloha voalohany indrindra amin'ny tompon'ny fiara amin'ny anaovana ara-dalàna tsara ny kojakoja ny fiara, ny seza sy ny amin'ny afahana mamey fafapon'ny mpandeha. Ny fifanajana amin'ny mpanamory ny reserveur mpanamory na ny mpanampin'ny mpanamory kosa dia andeha hiverenana ireny le fahadiovany. Miakina betsaka aminareo no isin'ny fanajana voalohany dia mba lanjalanja ho ihany le teny atao amin'ilay zoky olona sy ilay ankizy izay tsy maintsy ho taterinareo ireny. Ary amintsika samintsika kosa dia sambatra kokoa tsika raha ny tena miverina mifanajana natao efa nisy hatramin'izay. Izay no efa fa amitenantsika azy no hoe ajao ny hafa dia ho ajain'ny olona ianao. Santonany ihany ireny hoentina ireny fa mbola maro ny fahalalam-pomba tokony atao na ho amin'ny mpamily na ny mpanampy azy indrindra fa ho antsika rehetra mpandeha ajaina. Samy mandray ny anjara ndraiky ny mpandrify azy ary ny tsirairay.